Adressena kely amin'ny Michael Randrianirina, filohan'ny fanavaozana ity trano 30 millions, 30 milliards FMG ity ao Ivandry. Dia hazavao kely amin'ny vahoaka malagasy hoe vola avy aiza no azahoanao raha ohatra ka capsat ny fiainanao teo aloha. Hazavao kely amin'ny vahoaka malagasy hoe taiza ny source ny vola nazahoanao an'io trano 30 milliards d'ariary io. Mois de novembre ou mois d'octobre, mois de novembre tany ianao ny vadinao efa mividy trano 700 millions d'ariary any Ihosy. Ao ambanin'io tany io misy volamena be dia be. Ankoatra ny tomobile, ankoatry ny 11 000, ankoatra ny montre Rolex 11 000 euros any ny vidiny na angalarinao ny V8, ny tomobile rehetra lazainareo tsy hita, zarazarainareo any tsy manana sy ireo tompona seza reo daholo, ireo memenareo seza reo daholo. Dikan'izay asehoy amin'ny vahoaka malagasy avy aiza daholo ny ressource na avy aiza daholo ny nahitanao vola nahitanao vola nividiananao an'ireny trano ireny. Mampalahelo dia izao, misy ny malagasy tafo lanitra tany Tamatavy, rangahy 85 ans nentin'ny cyclone ny tranony eny amin'ny lalana izy, eny amoron-dalana izy, tafo lanitra fefy fanitso no trano ipetrahany, matory amin'ny tany. Rangahy 85 ans. Nareo laozanareo nanao ny bling bling nareo taty andafy taty après ny fihaonana tato amin'ny Élysée tato dia nanao ny fiainanareo rehetrarehetra taty andafy taty nareo, tsisy nirarahianareo ny cyclone, ny don rehetrarehetra nameny firenena kafa rehetrarehetra tsisy hita hoe nakaiza na nakaiza. Ny olona mipetraka ao an-trano, anaty tranona kisoa, miara-matory amin'ny tranona kisoa, apetraka anareo any anaty toilette, any anaty WC any ny olona apetraka anareo. Ça, c'est indigne, ça. Ianao anefa manana trano valeur 30 milliards FMG ao Antananarivo. Dia izao tsisy irarahiko an'izay zavatra teneninao any aloha ry Haja, na omena vahany Rajoelina na tsy omena vahany, fa miaina ny ankehitriny tsika izao. Aiza ho aiza ianao amin'io zavatra teneniko io io villa io, trano 30 milliards io ry Haja? Ameo anahako haingana izay définition zay, ameo anahy izay zavatra zay. Aiza ho aiza ianao? Rajoelina efa any amin'ny toerana misy anazy any mahafaty anao, fa ny andro hoany hoaninao manao ahoana? Ny zanakao sy ny taranakao. Valio io, valio io. Teneno haingana PRRM anao hoe taiza nahitana an'ilay vola? Taiza nahitany an'ilay trano 30 milliards sy le 700 millions tany novidin'ny vadiny tany Ihosy? 4 minutes 27 eo eo ny faharetan'ny vidéo antsika. Reo nefa na manangona milliard amintsika miteny zao fa firy milliard, firy vilany atao bandy José sipany io miaraka amin'ny etsy eroa, olona escroc nge io nitsoaka tany ivelany na sady naranitsy anaty sabadidandreo. Jerenareo zao trano zao hoe accusena zavatra ohatr'izao nefa jerevana tsika efa Tsy azany zao na kely ary. Satria Mikael manko miaro ny Judaïa tsy Fanirisoa, satria ry Gervais miady ho antsika zay manao fampiresahana miady Gervais miady daholo zany dia i Mikael amizay nefa ny miteny ah Daïa miteny aleo aloha homonimo ao. Trano Mikael io vola eritrereto io trano Mikael io 30 milliards latsaka anie ny vidiny io e. Cousin-ko ny terena hoe averina aminao ny taninao nalain'i Ravatomanga rehetra fa ianao mividy an'ity trano ity, ranomasina ipetrahana. Trano firy milliards. Ici, c'est la dépendance, un appartement, deux chambres, salon, salle de bain. C'est notre chambre. Salle de bain. Ici, c'est la salle de cinéma. Là-bas, c'est la salle de sport. C'est le jardin. Il y aura un terrain de foot ici. Là, c'est l'entrée de service. Là-bas, c'est les deux chambres des domestiques, plus la buanderie. Enfin, c'est coin piscine, coin barbecue, salon, piscine. Porte blindée. On rentre dans le salon. Là, c'est le salon. Coin télé. Trano Mikael vola trano Mikael 30 milliards latsaka anie ny vidiny io. Cousin-ko ny terena hoe averina aminao ny tany nalainy Ravatomanga rehetra fa ianao mividy an'ity trano ity, ranomasina ipetrahany trano 5 milliards. Première chambre d'amis. Salle de bain. Deuxième chambre d'amis. Trano Mikael vola io trano Mikael io 30 milliards latsaka anie ny vidiny io. Cousin-ko ny terena hoe averina aminao ny tany nalainy Ravatomanga rehetra fa ianao mividy an'ity trano ity, ranomasina ipetrahany trano 5 milliards. Première chambre d'enfant. Deuxième chambre d'enfant. Salle de bain. Ouais. Suite parentale. Toilette. Salle de bain, douche, il y aura une vitre encore ici. Baignoire. Dressing. Sur le jardin. Sans blague, hein, sans blague, hein. De aiza nareo vahoaka malagasy am'izao? Sans blague, hein. Ao anatin'ny 5 volana nitondran-dra Mikael, manana trano na 30 milliards izy. Ny mpamono afo karamaina kely 500 isan'andro a miteny fa hoe efa mpivarotra friperie vadiny nazahoany an'io tany 700 milliards io, fa mpivarotra friperie rehetrarehetra manahoana? Haiko A de Z amin'ny fiainan'io vadiny io, fa makorelina any Amorondava io no nalainy nampisaraka ny vadiny, ary vady tao anatin'ny mariage io, niteraka tao anatin'ny mariage. Sans blague, hein. Aiza nareo malagasy amin'ny zavatra ohatran'izao? Fanovana marina ve? Miady amin'ny corruption marina ve? Miady amin'ny impunité marina ve? Manova ny fiainanareo ve? Mandeha ara-dalàna ve ny jironareo? Satria trano na 30 milliards ohatran'io tsy ho tapaka jiro zany mihitsy. Misy piscine aby ao anatiny. Tompo tany nareo, anareo le tany, anareo Madagasikara. Ny tomponareo fa tsy mpamerin-doha, tomponareo fa tsy mpindrana. Olona chauffeur kely nihazo tary, chauffeur kely tary no lasa multimilliardaire. Olona exilé politique taty, Fanirisoa Ernaivo, 350 € par mois ny indemnité any exilé politique, multimilliardaire, manana villa dimy au bout de 5 mois. Miara manana fiara valeur 120 millions d'euros, de nareo aiza? Za miteny aminareo zao a, manana ny ampy ahako, manana ny ampy aho, tsy ho anahy zavatra tadiaviko fa ho an'ny taranakareo, ho an'ny taranako, ho an'ny Madagasikara. Au moins nareo mba mihinam-bary a, hena isan'andro a, plat, dessert, entrée, plat, dessert, satria nareo manan-karena, tsika manan-karena. Ny tany anareo de ny karana ny manao ny ataony, mamoaka volamena etsy seroa. Ao Mananjary ao a, mivoaka ny volamena 80 kilos par mois, 80 kilos par mois tenen'le madama ao Mananjary. Tsisy vérification, lasa misy vol isan'andro, isan'andro, isan'andro ao Mananjary, tsy hoe vol inona na vol inona na vol inona, nefa tsisy vol commercial ao anatiny ao Mananjary. Misy avion tonga. Ho aiza nareo Malagasy? Ho aiza? Ho aiza? Taninareo le izy fa tsy hoe taninareo hoe ohatrany hoe nindranareo na lasinareo nanao immigré tany na lasinareo tsy haiko, fa taninareo, tanintsika. An? De raha ohatra nareo a ka hoe tonga saina an'izany zavatra zany, inona ny fepetra raisinareo? Inona ny fepetra raisinareo? Mila mandray fepetra nareo. Tu es quelqu'un qui de toute façon allait mourir à cause de l'alcool. Ça a tout l'air d'être un suicide et non un meurtre. C'est aussi ce que suggèrent ses comptes. Sa boutique de vente par correspondance a subi Tsy mahafaly anareo zavatra teneniko fa tsy maintsy teneniko satria misy ny olona mihaino anahy, be dia be ny mihaino anahy, be dia be ny tia anahy, be dia be manaraka anahy. Misaotra manome honneur an'izao amin'izao live-ko zao satria tafiakatra 650 nareo teo, mety tsisy crédit nareo de ny eo na nihena 514, fa za tsy maintsy miteny, miakatra eo foana io rehefa avy eo. De zay le izy a, raisinareo zavatra tena sérieux le izy a, mihetsehinareo sa nareo a hijanona ho mafiady kely ohatran'izao foana a? A? Sa nareo hijanona mafiady kely ohatran'izao foana nareo? Tongava daholo nareo, na TGV na Orange na vert na blanc, tongava daholo nareo, na HVM na TIM, tongava daholo nareo satria olombelona miaina, Malagasy miaina ao anatin'io tany io nareo a, arenanareo daholo le izy. Tsisy hoe arena Mika rery le izy a, Mika vilambava olitra, tsisy hoe arena ny Eliza vadikely makorelina rery le izy a, na arena ny kala makorelina Dora rery le izy mpangala-badin'olona, miterateraka vadin'olona, na hoe arena ny Dayas tsy teny rery le izy a, andeha andafa Madagasikara amin'ny Rosiana. Non, tongava daholo, avy, avy daholo, orange a, bleu, blanc, rouge, HVM, TIM, tsy haiko daholo zay antoko politika ao, tongava daholo nareo. Taninareo le izy fa tsy tanin'ny Mika rery, tsy tanin'ny Orange rery ary tsy tanin'ny HVM rery, tsy tanin'ny TIM rery. Tanintsika rehetrarehetra le izy. Tongava daholo nareo. Zay problème anareo manokana amin'ny antoko politika any, on s'en fout, tsy raharahiko, tsy zay ny zavatra tanjoko eto, tsy zay. Tongava daholo nareo. Responsable de la mort de six officiers de police et d'une jeune femme à notre connaissance. De zay a, tongava saina daholo. Tongava saina daholo nareo amin'ny zavatra rehetrarehetra miseho ao Madagasikara. Efa misotro rano madio ve nareo? Efa mandeha tsara ve ny ranonareo? Mbola lazaiko anareo foana fa za rantolona, za tsy miasa saina hoe andeha hampandridrisa anareo hoe hitady toerana ka tsy maintsy ataoko ohatr'izao io, ataoko an'izao io, aty ny rano, aty ny jiro. Zany jiro sy rano zany a, misy fotoana mety hanaovana an'izany satria nareo maika loatrany de ataon'olona tohatra fiakarana hoe andao reto a, maika ny jiro sy rano reto fa andao fa tsika tsy maintsy ho eo. Oui, Rigsby. Le fatin'andevo kely tony zany ary le Lanto Herisoa tony zany a. Ohatrohatran'izay foana zany mentalité any hitanareo amin'ny profil-ny any hoe olona vendrana, olona bady, olona T1 a, gasy dondrona. Aza manaranaraka ana ato. Aza manaranaraka ana ato. Raha za nareo mandeha matory, efa 22h30 any aminareo anie zao hoe inona no tsy hatorianareo, inona no anarahanareo ana ato. Faharoa manarakaraka an'izay an, vita iny trano iny aloha efa ni-publier-ko ao ilay trano. Trano tena hoe tranon'olona tranon'olona miasa ka 20 000 euros par mois aty andafy ary tsy manana trano ohatran'ireny. Ataovy ao anatin'ny sainareo izay. Pays anareo efa mahantra kely an, pays antsika mahantra kely an, mbola araraotin'olona ohatran'ireny ihany. Misy le Soavalia amin'izao a manao trano, manao trano a, iza ny financer a ny tranon'i Soavalia? Ary malaza fa sipan'io PRRM io. Nandeha taty andafy taty nentoana billet d'avion, nentoana visa a, passeport diplomatique a, amena 500 euros par mois, par jour a, argent de poche. Aiza? An'iza le izy? An'iza zany le volan'iza zany mena Soavalia, volan'iza zany ny anambaran'i Soavalia trano amin'izao tsika miteny izao. Reo olona rehetrarehetra henoko reo efa listé ato daholo hoe iza avy no lasa milliardaire tampoka après amin'ny fanonganam-panjakana sy tonga teo amin'io place io dia miomàna, miomàna, miomàna. Miomàna. Tadidinareo nanaovanareo an-tranon-dRaholidinina sy ny tranon'i Bemolotra? Averina aminareo ireny. Miomàna, n'iza n'iza, na Soavalia na iza na iza na iza. Clémence, i Clémence a, lasa milliardaire koa, miova tôbila isan'andro isan'andro. Izany ny zavatra rehetrarehetra voaraiko ato. Zay, io Clémence io mpangalatra. Asehoko anareo ao daholo izany rehetrarehetra izany. Asehoko anareo ao daholo izany rehetrarehetra izany. Io Clémence io mpangalatra, lasa milliardaire. Zay no mahatonga anazy milela-body sy milelaka foron'ireo eo io isan'andro isan'andro isan'andro. Tongava saina hoa a. Hovakiko anareo ty ty zavatra io hoe coucou Tahina. Hono aho nahare aho fa i colonel Michael hono ianao an'izany refondation fanavaozana. Ka inona ny tetikasa amin'io refondation fanavaozana io? Inona no tena abus an-dry zareo nanaovana izany? Hampanan-karena an'izy mianakavy ve? Ary volam-bahoaka ve no nampiasainy nananganany an'io? Ny tiako tenenina dia hoe raha volam-bahoaka no mihodina ao dia tsy tokony atao amin'ny anaran'i Michael Ravilambava irery ihany fa atao amin'ny anaran'ny vahoaka malagasy. Tsara jerena akaiky io fa toa hanamboatra hanabotry firenena malagasy izy ireo izay no tanjony. Misaotra mialoha. Publieko aminareo eo izay zavatra izay a. Samia manao commentaire an'izay avy eo. Ity Soavalia ity a, jerena momba an'ity manokana. Asa hitsoaka aiza izy ity rehefa avy eo rehefa miala eo refondation. Sa ho ampidirin'i Michael ao anaty kilaotiny dia miara-matory aminazy sy Liza Botrefina. Jerenareo ny hatavin'izy menakavy au bout de 2 mois dia efa matavy ohatry ny alika daholo a, ohatry ny kisoa satria miadana amin'ny volam-bahoaka amin'ny harenan'ny Malagasy. I Fanirisoa Ernaivo Dora a, dia rehefa misy sakoroka ohatr'izao dia mamorona dia aty andafy a, mody hoe andeha andeha, rehefa hainy hoe misy ultimatum dia tonga dia miala resp- miala ny responsabilité-ny izy dia tonga dia mandeha, dia ny excuse-ny dia hoe andeha hitsabo tena aty andafy. Tongava saina nareo fa raha za manokana efa fantatro ny plan iny fa ambotry anareo d'un coup iny, ambotry an'i Madagasikara rehetra rehetra iny. Nanakalo vola tao amin'ny banky tao Itaosy aho, valeur ana 1 million d'euros ary vola amin'ny gony. Vola amin'ny gony. Avy eo izy a, hitany. Hitan'ny olona ny vol nandehanany, dia nisy nahita koa izy olon-kafa teo amin'ny Charles de Gaulle. Dia mamono afo ry mpitseritra sy ry mpilelaka fa hoe lasa any Dakar a. Dia mamono afo fa hoe zao zao zao. Ny antony dia zao, vao une fois misy zavatra mitranga ao Madagasikara, reny zavatra ataon'i Gen Z reny, dia mandray vol izy a, dia lasa izy mitsoaka. Satria izy efa nahangona mille milliards et possible efa navidy trano aty andafy izy. Ny tanjony nana na nandemena saina antsika hatramin'izay ny tolona rehetrarehetra hatramin'izay a, na ny antony ny teny ny tena tao anaty sain'i Fanirisoa dia hanangon-karena izy, tsy hirarahan'io Madagasikara io intsony izy na tsy hiverina ao arany fa hanao maximum izy hanangon-karena. Hanao vengeance politique dia izy hitanareo fa manomboka deux fois izy zay a, isaka misy problème dia mitsoaka, 72 heures amena ny PM Raharintsalama dia vao vita iny dia nitsoaka izy ny ampitsony iny miaraka amin'ny valiziny. Izao indray 72 heures nomena ny PRRM hoe hanasorana ny constitution, iny indray izy sao tonga dia nandray vol, nandray vol satria tsisy dikany aminazy. Ohatran'ny frais-na bus ny frais-na avion aller retour aminazy. Tsisy dikany aminazy satria attention a! Io vola io androany io a, ohatran'io satria vola tsy nisasarana. Fa ho hitanareo eo ny valiny plus tard. Ho hitanareo eo ny valiny. Manan-taranaka izy. Anatin'ny dimy volana nanaovany an'i Madagasikara ohatran'izao, tsisy ninininona miova. Ireny zavatra ataony ao anaty page-ny mody hoe mandeha mivory ary mivory ary mivory ary ireny. Satria normal mivory. Fa mody hoe manao sonia atsy manao sonia atsy, andemenana ny sainareo a, mody mody atao hoe niasa izy. Fa tsisy impact any anaty vilaninareo, tsisy impact any anaty vavanareo. Ataovy ao anatin'ny sainareo izay. Ny zavatra rehetra tsy maintsy misy farany foana rehefa nisy natomboka. Tadidio izay. Misy farany rehefa natomboka ny zavatra rehetra rehetra. Tadidio izay. Raha nihinana chocolat ianao androany entier, chocolat entier, laninao iny jusqu'à la fin dia tsisy intsony. Misy farany. Ny natomboka tamin'ny feno dia miafara amin'ny tsy misy. Rehefa zavatra marefo, marefo tsy azo tehirizina izany. Tadidio izay. Dia mandra-paharoviana nareo an? Mandra-paharoviana nareo andeha ataon'olona ohatran'izany foana hatrany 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 hatrany. Zay an ny zavatra tiako lazaina aminareo. Ny zavatra tiako lazaina aminareo fahantelony an, fahanefany, tsy tadidiko intsony. Ananan'ny Raissa vola mitentina 250 millions an, 250 millions an, rahalahin'ny PRRM. Dia ny 50 millions fotsiny an mbola naverina. Izay anisany an anagadrana ela be an-dRaissa. Za tsy ho avy eo mihitsy ry Henrico. Tsy ho avy eo mihitsy aho, raha ho avy eo aho an, dia ho hitanareo tsara hoe inona ny zavatra ataoko eo. Voalohany indrindra manao dictature amin'ny fiainan'ny Malagasy aloha. Dictature zany tsy méchant zany fa mila miaina ao anatin'ny fanarahan-dalàna. Zany atao hoe dictature. Asiana dictature kely nareo fa baranahany loatra. Ny aéroport-nareo baranahany. Miditra izay te hiditra, mivoaka izay te hivoaka, mitondra rongony, mitondra rongony, mitondra volamena, mitondra volamena, mitondra devise mihoatra ny tokony ho izy, mitondra devise. Tia vola kely dia lasa migrobaka fotsiny. Zany no mila asiana dictature. Ny zanakareo tsy mianatra fa mirenireny fotsiny. Asiana dictature mikasika ny ray aman-dreny. Mila mianatra ny ray aman-dreny, mila mampiana-janaka à partir ny 3 ans ny zaza mianatra. Rehefa tsy ampidirin'ny ray aman-dreny mianatra ny zaza dia atao ohatry ny aty France, alaina. Saziana ny ray aman-dreny. Zany no atao hoe dictature. Fa tsy dictature tsy avela manao commentaire na tsy avela maneho hevitra ny olona ato anaty Facebook. Na tsy avela miteny fa gadraina rehefa miteny. Tsy izay. Asiana fifehezana fa baranahany loatra. Asiana fifehezana, corruption tsy ho afaka tanteraka ny corruption, ça c'est impossible. Fa au moins mba raha 100% izy zao dia au moins mba miaina amin'ny 30% sisa isika. Fa par contre asiana fifehezana, mijaly loatra ny olona manana afera ao amin'ny tribunal ohatra manerana ny nosy a. Jerena voalohany ny tribunal. Io tribunal io, tsy ohatran'io nifanarahana tamin'io Fanirikisoa io. Tsisy hoe gros poisson ihany. Fa tsy ohatran'io nifanarahana taty andafy taty. Za ve miteny foana ny kala Fanirikisoa e. Fais attention à toi hoa. Fais moi confiance hozy izy. Miafara amin'izao zavatra izao. Noheveriny fa alika kely na hoe olona dondrona dia tsy sahy hamaly anazy nitsangana ohatran'izao. Depuis izaho nitsangana teto nanomboka 22 décembre io nikorontana ohatran'io. Raha tsisy anahy teto nanao an'io zavatra io lazaiko anareo. Efa PM teo io kiala tsy vanona io. Ary vao may nareo tia ny fafanareo. Mikoa nareo ny fafanareo. Dia izay no lazaiko anareo hoe mila hentitra rehefa mitondra firenena fa tsy baranahany. Tianareo foana nareo hoe tianareo nareo tsindrian'olona manam-bola ao amin'ny tribonaly hoe manana zanaka voaolana nareo an, dia ilay olona nanolana nandoa vola dia afaka fotsiny dia zanakareo potika, potika, potika no avy manontolo. Tianareo izay? Tianareo izay zavatra izay? Imaginenareo fotsiny iny Dylan sy Va iny. Iny ny test anah taty andafy, mody hoe je t'aime, mody hoe zao, mody hoe patatita patata. Mandefa message anah foana io taty andafy fa firako foana. Satria efa henoko fa hi test anay anao haka efa misy dial izy tany an. I Fanirisoa naniraka anazy taty hoe andana piegeo Tahiana sy Cynthia. Za tsy afa tsy azon'ny tsy azon'i Dylan zany ahako. Fa raha mba piégé ny Dylan ny takalony de nahazo tôbila Dylan, le tôbila azon'i Dylan le tôbila dradradradrain zareo hoe tsy hita ny tôbila 450 500 isa na naninona na zarazarainy reny tôbila reny. Azon'i Dylan le tôbila. Après an'ny azon'i Dylan ny tôbila naheno Cynthia fa nitoriany Fanirisoa. Za tsy azon'i Dylan. Ohatra omeko anareo an, hoe fa maninona no Dylan no nahazo résidence sahady. Zahay anefa fantatr'i Dylan tsara aty andafy aty, tsy manana droit zahay tonga dia manana titre de séjour raha tsy après 3 ans. Anatin'ny 3 ans zay an misy condition hoe 24 fiches de paie miasa déclaré, manana impôt avis d'imposition na miasa na tsy miasa mila manana avis d'imposition. Fa Dylan zany inona nataon'i Dylan tao Madagasikara nazahoan'i Dylan séjour intégré ny tatatata tato ve izy aty andafy tsy inona mila intégré aty andafy aty zay vao mahazo zavatra an. Dia zay zany an no ataoko hoe ahoana nazahoan'i Dylan Siva mipetraka Madagasikara. Et préparé lui an. Fa zao an tsy possible zany zavatra zany. Niteny izy nanohatra izy nanohatra izy nanohatra izy teo tonga teo izy dia voarabiraby vola sy tomobile nahazo séjour satria te hipetraka à Madagasikara satria pays facile toy ny olona fipetrahana fotsiny. Tsy miasa Dylan tsy manao ninininona malaina andoha impôt aty andafy dia miaina amin'ny RSA any Madagasikara dia zany ve ny olona apetranoanareo? An? Zany ny olona ndeha apetranoanareo ny olona ohatran'izany? Za na tapaka lalan-drà na maty ary an! Dia tadidio foana fa ireo mpanaraka anahy a, donc nareo ao anatin'io 600 personnes io a, dia voninahitra ho anahy zany hoe niady ho an'ny tanindrazako aho. Nareo no maty amin'ny fahantrana. Mampalahelo zany maty amin'ny fahantrana zany. Za mba maty amin'ny fitiavako ny tanindrazako sy ny fitiavako ny mpiray tanindrazana anahy. Oui. Satria ilay olona mpiteny andreny ilay olona dondrona, manaiky adondrona foana, manaiky rebirebena ny vola kely. C'est un centre très sélectif, seuls ceux qui ont les moyens de se Ohatran'izay sy ohatran'izay ilay izy. Ka zao a, reny olona bloqueko rehetrarehetra sy manompa anahy sy miteniteny zavatra anahy reny ato daholo. Un jour reny a, avoakako ato anatin'ity pageko ty daholo izy rehetrarehetra, na firy million na firy million ny isany a. De samy mandinika eo hoe iza avy reto, iza avy reto. Satria tôt ou tard tsy maintsy hiala eo reo. Vous avez été courageux hier. Confirme. Vous étiez à gauche de Benjamin. Asiana peta-drindrina ny bureau rehetra, ny droit sy ny fe-potoana avy tamin'ny dossier. Zay mihitsy ny a natao hoe asiana fifehezana le raha zay rehefa hanovana rafitra. Ny rafitra rehetrarehetra, ny système rehetrarehetra ovaina daholo, ny système rehetrarehetra fanaovana copie. Nanao renouvellement passeport zanako taty andafy a, mila procuration. Lasa na dia tany la mairie anay, la mairie anay a, ny la mairie anay a, 5 minitra manao zany procuration, signature sy tampon zany sy ny sisa sy ny rehetrarehetra. 5 minutes fotsiny. Nazavaiko tam'zareo. Misy ambassade zay aty io fa le ambassade any aminay hoe apetraka le dossier androany, de amin'ny herinandro indray mivoaka, donc j'ai pas le temps. J'ai pas le temps. Zany ve ozy izy gaga be zareo? Oui, moi je suis ici wa. À peine 5 minutes et c'est fini. En plus any amin'ny ambassade Madagasikara mandoa 5 euros. Atsy gratuit. À Madagasikara manao procuration zany mbola ozy izy le olona hoe 1000 ariary, 1500 ariary ny droit, fa tsy vita zao de zao io a, mila mandoa kely nareo. Zao fotsiny a. Rehefa tsy sahaza anareo le karama fa tsy tianareo, de aleo miala e. Tsy manao tsy miasa mpanjakana, satria ny asa-panjakana hanompo vahoaka. Hanompo vahoaka no atao hoe asa-panjakana fa tsy atao andeha hampanan-karena. Ka rehefa hitanareo fa tsy mety aminareo le izy, de mitadiava asa tena, na manaova asa tena na manaova asa mahavelona anareo. Fa raha zany tianareo tonga eo, zay ny anahy dictature, fehezina, aéroport, bureau mpanjakana rehetra, mpiasa-mpanjakana miditra amin'ny 9, tsisy hoe tara. Zay manao tratra manao kolikoly tonga de voaroaka, tsisy resaka. Zay ny anahy. Madio hatrany amin'ny tribunal ka hatrany amin'ny fokontany. Zay ny anahy. Et vous êtes suspect. Vous n'êtes pas tenu au secret. Criminel. Tsy misy, tsy possible intsony mibaranahany. Zay ray aman-dreny na quatre mina manan-karena na classe moyenne na classe pauvre na je sais pas quoi ka tsy mampiditra ny zanany a 3 ans any am-pianarana de voasazy. Sosialim-bahoaka ny anahy nataoko voalohany indrindra raha zany tonga eo. Vokisako nareo, vokisako ny zanakareo miditra any am-pianarana. La violence. Les déviances Important be ny kibo voky. méthodes sont basées sur les techniques de Rehefa voky ny kibo de milamina ny saina, mandeha ho azy ny asa, mandeha ho azy ny fianarana. Je peux transformer le Nisy nanao an'izany reo fanavaozana ireo. Reo fanavaozana ireo tonga teo de reo hitanareo avoakako reo. Ny paosiny fenoiny. Milliard izy ary, milliard izy ary, milliard izy ary. Raha ohatra zany ka hoe hiteny zavatra ohatran'izany de hoe be felonana e, tsy nahazo place e, ramatoa be e, fotsy volo e, AVC eo io e, zao satria tsy miasa saina amin'le firenenareo nareo mahatonga an'izany, de mety hoe momby nareo tsy miteraka, tsy manan-taranaka, na efa zatra te hijaly nareo de voahozona hijaly mandrakizay. Zay le izy. Tsy mba hoe ohatran'ilay vavaka nampianarin'ny Tompo hoe ety an-tany tahaky ny any an-danitra. Na dia mbola tsy nahita an'izany lanitra izany ara dia efa fantatra fa hoe mahasambatra izany any amin'ny croyance antsika satria tsika kristiana daholo. Dia nefa nareo ety ambonin'ny tany mijaly fadiranovana tonga dia efa afo be aloha sady mpiteny ratsy. Miteny ratsy tiako tenena tsy ilay masosopory an, tsy izay. Fa miteny ratsy olona manozinozina olona amin'ny tsisy dikany olona tsy miady aminareo hozozoninareo. Teny ratsy izany na tsy ilay miteny ratsy teneninareo teneniko arany. Teny ratsy izany. Manozinozina olona voan'ny AVC izany. Teny ratsy izany. Teny ratsy avoaky ny vavanareo nefa olona za tsy maninona anareo akoriny. Sao dia heverinareo fa masosopory sy ny lelena sy ny kindindreny ihany ny teny ratsy? Non. Ozona ataonareo io fotsiny dia efa teny ratsy. Miteny ratsy olona nareo. Olona tsy manino tsy maninona nareo au contraire miaro ny tanindrazantsika, miaro ny taranakareo. Miseho milanja baiboly nefany an ohatr'izany ny toetra. Misy moa izany an. Dia tenin'Andriamanitra foana ny fiainana ao anaty baiboly isana ao anaty facebook isan'andro isan'andro isan'andro. Tenin'Andriamanitra mizara tenin'Andriamanitra mizara an'izao mizara an'izao fa ee. Tena hoe pourri pourri ny fiainana. Alefaso eo ny sary. Miora mpitarika tolona zany satria za manko tsy mahafantatra Miora mpitarika tolona fa le anakiray niteny iny no tena fantatro mitarika tolona. Dia rehefa misy Gen Z tsy hita dia tompon'andraikitra i Mickaël Vilambava. Ianao rangahy ty an! Andriamanitra tsy andrinao ry Mickaël an! Andrin'ireo vahoaka malagasy ireo. Io trano 30 milliards io an! Tany hanototra anao io. Tadidio fa hitanay ny toerana misy an'io trano io. Sao ianao mieritreritra. Bombardenay io. Zay ho an'ny mpitsikilo rehetra ato ataovy tonga any amin'ny chef-nareo zany le nononareo any. Atao mitovy amin'ny zavatra nataonareo tamin'ny nanongam-panjakana teo ny zavatra ataonareo satria tsy nifanarahana izao. Fahatelo manarakaraka an'izay an, milaza nareo an fa hanao concertation an miaraka amin'ny jeune. Ny Gen Z. Concertation angaha no takiana tay taminareo raha tsy ny hoe handrava constitution? Donc tsisy manao concertation anareo zany eo satria tsy zay le notakiana. Ravao ny constitution, zay fotsiny. Inona tsy hanalanao an'i Siteny eo, inona? Concertation no andeha takianao? Tsisy. Tsy miditra amin'izany ireo. Manozin'olona tena miteny dratsy izany natao hoe tena teny ratsy satria olona tsy nanina ny problème andreo za contre an'ilay fitondrana et pour bien de tous nefa ndry zareo manozona anah. Za nefa tsy naninona anjareo, za tsy nihinana ny ny anjara varin zareo, za tsy nanino tsy naninona anjareo, de rehefa hopaiko amizay am fanompanana ato de za ndray no diso. Satria zany za tokony hatato ny ompanareo sy ny ozona anareo, de rehefa valiako nareo de tsy mazaka. Mahasoa anareo nefa le zavatra takiana ato. Izany no vavavava isan'andro isan'andro azoko ato izany. Efa tsisy argument intsony zareo fa dia ramatoa antitra e! Alaina mihitsy ny sariko dia postena eraka ny tanàna amin'ny facebook. Za nga maninona an'izany? Za anie assumeko ny zavatra ataoko e! Io aho io hitanareo io na antitra na tanora io mbola tsy antitra aloha za eto satria contraire ny zavatra ataoko ny zavatra misy aty aminah no teneninareo kamo nareo hiteny anah hoe manja kely aho kamo dia ataonareo hoe ratsy tarehy aho ataonareo hoe antitra aho kamo satria le fisainanareo mihitsy no misy mi-debile kely ao anatiny ao tsy zakan'ny sainareo aho le bika aman-tarehako dia kamo nareo hiteny an'izay. Tsy vitanareo mihitsy ny hiteny an'i Tahiana hoe manja, mitana be. Efa nahalehibe zanaka 17 ans, 20 ans, efa any amin'ny université. Tsy zakanareo zany, tsy vitanareo zany e. Fa zay alainareo ny sariko de aratsianareo raha ny olona rehetrarehetra, de iny konko moa le gasy kely mampalahelo fa manao commentaire ao ambany ao, tsy mampiova anazy zany. Eto foana mitatatata, hitanareo androany naray an'iny vaovao tsara be iny androany, tsy fantatrareo iny vaovao iny raha tsy zahako hoe misy manana trano 30 millions te 30 milliards i Mika Vilambava olitra. Tsy fantatrareo zany raha tsy za. Zany zavatra zany mila fantatry Malagasy zany. Hitanareo faly be nanomboka 650 vues nareo, fa mety hoe lany mega nareo na te hatory na mbola hiasa maraina de lasa. Moa koa ny zavatra efa voateniko, tany aloha nasehoko anareo le trano teo iny a, efa voateniko daholo. Azonareo? Rahampitso mbola manana tenenina be dia be indray koa. Efa niteneniko anareo ao le ministra Lily tsisy diplôme iny a, miara-miasa amina olona escroquerie a, manambady vazaha antitra aty andafy aty. Efa niteneniko anareo koa zay. De iny manambanimbany mpanao Facebook, ny resaka tsara zay siny tamin'iny taty andafy. Aza sisina za tahina ozy izy, ianao nefa tsy mihaino anahy. Teneniko ianao tsy mihaino anahy. Mbola mistilitila ihany ianao. De teneniko ato amin'izay ianao. Teneniko tsirairay ato izay tratrako. Reny gasikara reny a, mody nangingina izy amin'izao ny horakorahan'olona tao amin'ny palais de sport tao. Tonga ava saina ry gasikara. Tandremo mitsoaka eo fa alainay reny tômôbila sy trano be dia be sy voly reny. Izay ihany. Tonga dia aparitao any amin'ny sipa tena any reny. Rehefa za zay miteny hoe alaina dia alaina, dia amena ny olona mahantra eraka Madagasikara. Be dia be ny olona sahirana eran'i Madagasikara. Be dia be. Za mihitsy nitsangana eraka Madagasikara, misy 2000 et quelques fokontany eraky Madagasikara. Manao recensement mihitsy. Zany tena mety amin'io. Atao recensement. Atao inona moa zany député zany? Tsy ilaina intsony zany député zany. Mandany vola fotsiny, mandany volam-panjakana, indemnité, sady miprofite amin'le hoe manana immunité a, dia mitondra volamena mivoaka sy mitondra rongony mivoaka sy ny sisa sy ny sisa fotsiny, dia tsy azo savaina, tsy atao n'inon'inona. Profiteur fotsiny zany député zany. Sady mandany volam-panjakana. Tsisy ilaina an'izany. Tsy mandaitra izany. Tsisy ilaina an'izany panina izany, tsisy ilaina an'izany rehetrarehetra izany. Ovaina ny rafitra. Na nisy diplôma na tsisy diplôma, rehefa manana atidoha intelligent, tongava manova rafitra, tongava miara-mitantana Madagasikara, fa tsy izany kobay isan'andro isan'andro ho tenenina ato. Misy an'ilay Rija Randriamalalaniaina iny. Politika an'iny tsy takatry ny sainareo. Antony, andeha ambaniana ny toe-tsainareo. Fantanareo fa tsy manana diplôme, fantanareo fa tsy nianatra. Dia ny politika nataon'ny politika avo lenta mba tsy hanakaranareo an'ilay izy. Manana tanjona izy mahatonga an'izay. 80% Malagasy nefa tsy nandeha école lavitra. Ohatran'izao ataon'ny compte fake zao ka. Karamaina kely dia tsy mahataka-davitra hoe inona no tena soa azo amin'ilay fiarovana tanindrazana. Dia izay ny politika andreny. Mitandremo nareo amin'ny olona arahanareo. Mitandremo nareo amin'ny olona arahanareo. Hitady seza fotsiny ny olona. Dia hanabado anareo a, amina manana intelligence izy, intelligence fa tsy takatry ny sainareo ilay izy. Tsy takatry ny sainareo ilay izy. Aa, tsy maintsy gadraina ka. Tsy maintsy gadraina mihitsiny. Ataovy mitsoaka aty andafy aty ilay Rolly Remercia iny déjà. Aty koa efa misy plainte iny amin'ny divulgation nataony iny tamin'ny momba anahako rehetrarehetra. Je ne suis pas en sécurité actuellement. Da ataovy, taovy, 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 taovy miala eo iny. Taoko sahirana aty indray ny anadahany anabaviny iny, mitretre isan'andro isan'andro. Izay rehetrarehetra nanangona tao anatin'ny refusation tanatin'ny 5 volana, efa listé ato amina ato daholo daholo. Iza manodidina an'i Kala Faniry ratsy, Faniry kisoa. Iza manodidina ny PRRM rehetrarehetra. Ireo procureur anankiroa ireo, io Narindra sy Alban io. Ny olona anie mahazo vola dia mitsoaka aty andafy e. Reny Lanto Rakotomanga reny, reny. Reny tsy orange tena orange reny fa mandainga fa ataondreo zaraindreo roa le orange. Ny orange iray an'i Rajoela dia ny orange iray an'i Ravatomanga. Dia ze an'i Ravatomanga tsy gadraina fa ze an'i Rajoelina no gadraina. Zany le izy zany. Mody hoe hanenjika an'i Ravatomanga. Nefa mbola volan-dRavatomanga no nanaovana deal. Fampiasonina eo fotsiny nareo. Zavatra lazaiko eto tsisy lainga na ray arany. Nareo no tokony handinika hoe ahoana izany zavatra tenenin-dRatahina izany. Nareo no tokony handinika. Ny zavatra teneniko eto tsy handany fotoana aminareo eto aho. Aiza ve ko procureur général olon-dRavatomanga dia inn ny arahanao miasa eo? Procureur première instance inn ny arahanao miasa eo kiala narindra nefa avy naratsiratsianao tsara be ery taty andafy taty. Dia mba tongava saina nareo inona no nalehany tany Maurice? Inona nalehany tany Maurice? Tongava saina nareo. Fa jouer-n'olona ny sentiment anareo amle nareo fanatisme loatrany. Hoe marina hoe tena nandeha masaina anareo izy depuis 2022 nitatatata tato anatin'ity Facebook ity fa contradictoire daholo ny zavatra ataony amin'izao fotoana izao. Le olona retraretra tsy sahy manao an'le réaction ataoko izao hoe hiteny an'izay fa ny olona manodidina retraretra taty andafy tao amin'le ADM ny ankamaroany a mahalala an'izany zavatra izany. Antony manokana tsy hitatatatana ohatran'izao. Mbola misy fianakaviana izy any Madagasikara, mbola hivezivezy any Madagasikara izy, misy société ny sasany any Madagasikara. Ka zay le izy a, raha ohatra nareo mitady porofo de rehefa tonga ny fotoana hanaovana an'le tribunal de mi-inviter anareo mitady porofo aho satria tsy ato anatin'ity Facebook ity nanaovana porofo. De jereo le video video ankala Faniry kisoa tamin'izany taty hoe rehefa misy porofo anankiray fotsiny anie de efa afaka anaovana fanadihadiana e! Satria vao ministre izy dia tonga dia izay no ni-borner-n'ny sainareo hoe sao dia manao hoe hono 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 fa mila porofo daholo, mila porofo daholo, dia borner tanaty sainareo ilay izy, efa fa fantatro fa handeha hi-borner an'izany zavatra any anaty sainareo izy mba hanaovany ny toetra ratsiny ohatran'io. Dia nareo no doto, nareo no azon'izany. Za zany tsy manoza anareo ary tsy iriko ho tonga aminareo zany hoe manana afera anaty tribunal zany ho anareo tsy misaina sy tsy mandinika io fa mety ho avy amin'ny taranakareo un jour zany manana afera manana afera amin'ny tribunal zany nefa hoe manana ny marina nefa resy resin'ny olona amin'ny vola nefa manana ny marina tsy iriko ho avy aminareo zany fa aza minia miteny zavatra ato anatin'ity Facebook ity sy ity page-ko ity hoe asio porofo, ataovy an'izao, izao, izao sy ny miharoharo an'ireo olona tsy valahara ireo. Fa ho tonga aminareo tokoany anie izany, na dia tsy iriko arany. Mafy be izany manana zanaka voaolana izany, nefa mivoaka fotsiny ilay gadra satria nahitahita. Mafy be izany olona manana tany izany. Rodanina ny tranony satria mahitahita. Mafy be izany marary any amin'ny hopitaly izany. Tsy manam-bola dia tonga dia avoakany na hoe tsy manam-bola fa maty any satria tsy tsaboina raha tsy manam-bola. Mafy be izany hoe olona bevohoka ho teraka izany ao maternité, tsy manam-bola dia tsy ateraka. Avelany eo, mafy izany. Tsy iriko aminareo ary tsy iriko amin'ny taranakareo reo olona tsy tonga saina amin'ny resaka fiarovana ny tanindrazanareo sy ny firenenareo izany. Mafy be izany olona hoe tsy mihinam-bary herinandro, miaritra antsika eny an-dalana tsy manana tafon-trano ialofana, mafy izany fa tsy iriko aminareo, nareo miteniteny anareo, jereko tsirairay anefa ny profil nareo manompanompana ahy ireny, c'est triste. Tena tsy mbola niaina an'izany zavatra niainanareo izany tany Madagasikara fa nanana trano foana ary teneniko anareo ny fianakavianay tsisy manofa trano na iray arany. Tanindrazanay. Tsy amidinay. Tsy manofa trano ny fianakaviako retraretra, tsisy manofa trano. Fa kolokoloinay ny tanindrazanay. Za na aty andafy ary ny fianakaviako tsy mitady vola aty aminah zany hoe andefaso vola raha tahiana fa zao zay sahirana raha tahiana sauf hoe misy maty de zahay mianadahy aty an no manao cotisation de mandefa. Fa tsy aminareo ny toeran'ireny olona mahantra ireny a! Hainareo ny maka ny 10 000 ariary na 60 000 ariary an'ireo olona mpambotra anareo ireo a! Nefa ny tranony iny 30 milliards ny tranony, 60 000 francs, enfin 60 000 ariary no atakalonareo a! Ny fiainanareo sy ny taranakareo, ny famille-nareo, ny compatriotes-nareo mijaly any amin'ny hopitaly. Za zao raha ohatra azoko io 30 milliards io tranon'i Mika Olitra io a, dia io HJRA io no ataoko entretien. Amboariko ny toilette, amboariko ny rindrina, alokoko ny rindrina, soloiko daholo ireo lit retraretra ao ireo satria be dia be mitaraina an'izany hoe matory eny an-dalantsara sady misy mifofona many a, maloto, voretra. Tsy tsapanareo izany zavatra izany. Miaina an'izany izahay aty hoe confortable rehefa miditra hopitaly, tolorana sakafo, tsaboina aloha vao mandoa vola. Dia malahelo be hoe tanintsika misy harem-be ohatr'ireo an. Nalefan-dry Tena hoe membe za. Tena membe aho miteny an'izany satria tena malahelo, mampalahelo. Zay ange aty tsinontsinona e! Mpindrana zay aty fa tsy tompony. Fa zay fotsiny miaina satria miasa. Aty tsisy olona tsy miasa zany aty. Aty na tsy miasa ara dia misy fetrany ny fotoana tsy iasana, misy fetrany hoe hatramin'izao ihany ianao an no tsy miasa. Misy lalàna mifehy an'izany aty. Fa tsy maintsy miasa, miasa, miasa. Jusqu'à 64 ans miasa. Za zao tsy, za zao dia olona tia miasa be. Za tsy hijanona amin'izany 64 ans izany fotsiny fa hiasa foana, hiasa foana, hiasa foana. Ny vatako efa zatra miasa. Fa na miasa ary aho dia ny bien-être-ko eo foana, ny karama miakatra foana, ny ny asako valorisé foana. Fa tsy ohatry ny olona miasa à Madagasikara tsinontsiniavina dia lasa manao kolikoly. Izay ilay izy. Kely loatra ilay karama dia lasa manao kolikoly. Izay hoa, raha zahako izao an, hoe mitsoaka eo ireo mpivady anankiroa ilay Mickaël sy Eliza ireo na ireo Fanirisoa ireo, alaiko daholo ny trano tenisany, dita tenisany tsara nanaovako hanaovako ny entretien io HJRA io. Hitanareo tsara. Amidy atao la vente mihitsy ry Tsio Randria. Ie, ao amin'ny HJRA hozy izy Minato efa vo supprimer le izy, iny maninona supprimer-na? Mpivarotra drogue Nirina Rozana tsy andeferana. Hitadidinareo za nanao an'io zavatra io tamin'ny herintaona teto. Tsy andeferana tsony io. Ary Dayako Felicité no manao an'io. Masin'i Madagasikara ka. Atao la vente ny fananandreo a. Tsy miara-miasa amin'ny olona Tsy miara-miasa aloha amin'izay olona pour andreo teo. Atao la vente daholo. Za efa teneniko anareo, za hitanareo miteny eto ty. Efa ataoko ato daholo ny liste retraretra ze henoko retraretra sy hitako. Reo karana reo. Rehefa tsy hiara-hiasa amintsika ireo karana reo hoe 60% na 70% ou 50% au pire no alaintsika amin zareo ho an'ny vahoaka malagasy, roasina any reo satria mpambotry, tsy mila, tsy mila na za electronique, tsy mila oceantrad, tsy mila inona sy inona avy le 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 karana mpambotry reo, oligarque reo, tsy mila, zay tsy mila karana mibaiko, tsy mila, tsy mila intsony. Fiainam-baovao manomboka izao. Tsy misy konko anefa ny hoe. Avy nangalatra ohatran'ny Fanirisoa sy ry Mickaël dia nandeha nitsoaka nanao asile politique à Maurice na any na Dakar na Afrique du Sud na aty à France na aiza na aiza dia hoe verina avy eo hilamina. Any mandrakizay. Tsisy. Tsisy. Tonga dia any. Vao miditra eo dia tsaraina, dia gadraina. Tsisy grâce zany, tsisy intsony. Asorina ny haute cour de justice. Asorina izay. Izay ny tenin'ny kiala botrefiny iny taty. Alaina ilay tany misy volamena be. Samia nareo mitazona ny teniny a. Samia nareo mitazona ny teniny fa tsy ny vidéo-ko ihany no tazominareo eto a. Samia nareo mitazona ny teniny. Io zao i Norosoa miteny hoe alaina ilay tany misy volamena be any Ihosy. Tadidiko io. Alaina reny. Alaina ny tany misy volamena be any Ihosy an. Amena ny distrikan'ny ao amin'io tanàna io anasoavana. Arahana maso tsara mankaiza ilay vola. Araina ny trano 30 milliards io eo Ivandry io, rehefa tsy azo io ka hoe omena amin'ny olon-kafa na vidian'olon-kafa, bombardena any, potehana any. Sao dia fetsifetsy manko hoe amidiny amin'ny olon-kafa io. Alaina io anasoavana ireo zavatra, anasoavana an'Antananarivo rehetra rehetra. Anasoavana ny province rehetra rehetra potika. Za zao tena maniry mihitsy hoe hiverina io Tamatave io hoe tena amboarina tsara io Tamatave io. Alaina io anamboarana ny Tamatave. Satria le moment an'izy nandeha taty mi bling bling mody mifanorokoroka taty reny a, amle alliance fopla le vandivandy mala mavandivandy nefa izy mbola tsy divorcé akory. Zany toetrana olona mpiandry alika zany. Mpandainga ny peuple malagasy. Alaina reny. Averina amin'ilay be io Tamatave io amin'io 30 milliards io. Ze olona hitondra an'i Madagasikara tonga eo na président Ravalomanana na président Rajaonarimampianina na iza na président Rajoelina na ry zanak'i Dédé Ratsiraka na ze te hitondra eo na zanak'i Rasoa na zanak'i Norosoa na zanak'i Faramalala na zanak'i Willy na Willy na Michel ze manaraka anah rehetra ze te hitondra Madagasikara efa condition zay tantanana miaraka Madagasikara asiana ny lalàna mifehy asiana dictature moderena dictature dictature averiko ihany tsy dictature hoe aa nareo tsy azo tsy azo manoratra ato anaty Facebook tsy azo manao commentaire fa ze manao commentaire manohatra fitondrana de gadraina, tsy izay fa ny dictature asiana fifehezana fa baranahany be loatra le Madagasikara. Mitondra Madagasikara daholo na manam-pahaizana na tsy manam-pahaizana ka manam-pitiavana an'i Madagasikara. Zay. Misy fomba fitenena azy zay ihany. Efa nosoratako tany ilay izy. Ein, asiana le droit de veto. Zay. Mila tsika rehetra rehetra mila mila mitondra. Tiako tenenareo hoe hitondra tsika. Ohatra nareo hoe any anaty bureau any misy zavatra tsy hita hitan'ny masonareo tsy mety. Dia tonga dia miteny nareo. Tonga dia mandatsaka asiantsika arina kely fitarainana boite urne kely dia asiana fitarainana. Na asiantsika site manao an'izay fotsiny hoe fitarainana. Ato ny fitarainana ao amin'ny ministeran'ny fitsarana, ato ny fitarainana ao amin'ny ministeran'ny anona dia jerena iny. Dia alainareo sary ilay olona, ito ilay olona nanao anay an'izao. Ito ilay olona nitady vola taminay, ito ilay olona niavonavona taminay. Ze mpiasa birao ka tsy te tsy te hiasa ka miavonavona amin'olona ny adin'ny vady tany na na tsy haiko a, ka tonga ao am-piasana aza hoentina ao am-piasana ny adin'ny vadinareo sy ny frustration nareo fiarahamonanareo tany. Mila olona mitsikitsiky miasa birao. Satria ireo olona ho tonga ao amin'ny birao ao a, ireo avy any amin'ny tranony avy any a, tsy handeha hivindavindainareo tonga ao amin'ny birao anareo ao. Ajanony any amin'ny misy anareo any ny vindavindanareo. Mila miditra ao amin'io mpiasam-panjakana, mila miditra ao amin'io rehefa amin'ny 9 dia amin'ny 9. Rehefa pause misakafo dia pause, zay vao pause. Asiana Facebook na site tsirairay mihitsy isaky ny ministera hoe voaray tsara izay tao. Asiana retour. Asiana retour tsara mihitsy, retour d'expérience na tsy haiko hoe voaray tsara izay tao, ah tsy voaray tsara izay tao, ah izay nanao zavatra tao dia nataon'zareo ohatran'izao. Azonareo a? Izay no atao hoe fiovana rafitra. Ovaina daholo ny rafitra rehetrarehetra tsy nentinenty hatramin'izay hatramin'izay, manomboka any amin'ny farany ambony ka hatrany amin'ny fokontany, hatrany amin'ny lisi-pifidianana, hatrany amin'ny condition rehetrarehetra amin'ny resaka harenantsika mivoaka. Ny mitantana mila olo-marina, olo-marina teneniko a, tsy hoe parfaite izy na parfait fa mila olona tsy tia kely, mila olona honnête zany dia mila olona sincère. Mila amboarina ny sain'ny Malagasy hoe sincère iny an, honnête iny. Aty andafy aty an, matetika ny olona miasam-panjakana honnête be daholo. Ohatra omeko anareo fotsiny. Misy olona anankiray an, bloqué ny volany. Rehefa bloqué ny volany dia débloqué avy eo ilay vola. Fa le totalin'iny vola rehetrarehetra mandritry ny taona rehetrarehetra iny ihany ny vola raisiny. Nanam-bola be ilay olona. Tsy nalain'ilay mpiasam-panjakana mihitsy. Tena tsy nalainy. Ataovy any amintsika ange izay zavatra izay e. Dia izay no mila ovaina. Izay toe-tsaina izay. Izany hoe ilay toe-tsaina aloha izany tena mila ovaina voalohany koa. Ahafahana milamina tsara anatin'ny fifaliana sy fifanajana. Fifanajana dia avy eo fifaliana. Le mpiasa mahazo fifaliana satria navita ny asany, faly aho fa navita ny asanao, faly aho fa navita an'ity zavatra anao ity, fifaliana natao fa tsy hoe vola omena fa za tsy hanao an'io raha tsy hanao vola fa fifaliana satria faly fa navita an'le asa, ohatran'izay konko faly le olona nanao an'le asa, faly aho fa misaotra betsaka fa vitako, vitanao ny zavatra notakiako, mody le olona falifaly tonga ao an-tranony, Mandeha daholo ny zavatra rehetra, ny zaza lasa voataiza tsara. Misy impact be any anatin'ny psychologique ange ny zavatra ataonareo indraindray ao anatin'io birao io fa tsy tsapanareo e. Ny ozona, ny vindavinda, ny zavatra tsy vita ara-potoana. Miverena amin'izao fa tsy ampy an'izao, tsy ampy an'izao, tsy ampy an'izao, tsy ampy an'izao. Ka izany rehetra rehetra izany an, izany atao hoe anatin'ny fiovan-drafitra daholo izany rehetra rehetra izany. Ny santé izany an, tsy tokony atao kitoatoa izany. Alaintsika io 30 milliards io an, hanamboarana, ampahany hanamboarana ny HJRA, ny hopitaly HJRA. Ny école rehetra école mpanjakana rehetra mila amboarina, mila amboarina jerena ny dabilio mba motiver le zaza mianatra, mba miditra izy mety hoe tsy mahalala fa hiditra ao anatin'le fianarana izy de dabilio mihetsiketsika be mihozongozona u u u u ohatran'izany ny henony ao de sady deconcentré izy, zany mila jerena daholo, moa ve misy mpitondra teo na afaka nanao an'izany zavatra zany? Ka raha ohatra hisy olona vonona hitondra hanao an'izay zavatra izay dia avia miaraka amiko. Fa tsy hoe laniana atao any am-paosy fa te hilany des vacances aty andafy, laniana atao any am-paosy fa te hanana sac Louis Vuitton, laniana atao any am-paosy fa ny zanako tsy maintsy mianatra any amin'ny collège de France. Za zany an, lazaiko anareo eto koa an. Virginie Sanda, ireo mpivady ireo, io Sanda io a, mpiasan'ny finance, lasa multimilliardaire be. Dia tadidio ry Virginie Sanda fa aty aminà daholo ny preuve porofo rehetrarehetra nazahoana an'le milliard sy nazahoana an'le trano be sy le fiara rehetrarehetra. Dia tsy haiko hoe ho faty any amin'ny misy anareo any ve nareo any any Etats Unis any an sa any Dubaï any fa mbola raha tia za eto amidy en France ako zany fa za tsy tia olona mpangalatra za tsy tia olona manao ampimamba ny mpangalatra impôt. Impôt namelezan-drareo an'ilay olona. Tsisy mampinamana konko amin'ny fitondrana fanjakana. Tsisy tsony hoe io havako a, andao io tsy gadraina, na io namako a, fa io mba ampidiro ao. Concours! Concours! Tsisy pitié zany tsony hoe aza gadraina io fa namako io na havako io. Tsisy tsy mila an'zany tsony. Rehefa manao ny tsy mety dia tonga dia dégage. Mamotika firenena. Vitantsika izany rehefa ataontsika. Raha miara-miasa tsika. Vitantsika izany zavatra izany. Zay fa amin'ny rahampitso indray tsika mihaona a, jereo arao tsara le vidéo ao a, tsy IA io vidéo io fa vidéo tena izy io. Mahaiza koa mijery hoe IA vidéo sy IA sy vidéo tena réel fa aza dondrona. Rehefa hamono afo a dia mba mamonoa afo a avec intelligemment fa aza mamono afo amin'ny zavatra tsy vendrana tsy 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 mi-reussir. Zay.